Vorona taitra basy aho devoly ka tsy izany intsony ka veloma mavesabesatra no apetrako anao. Leo ny mifitetaka amin'ny tany akaleo mba hiakatra ambony ary hiaina amin'ny fiainan-tsoa mamiratra sy vaovao. Tongotra volontava sisa navelan'ny fahotana, hodinafy ny tenako efa reraka sy may. Hatramin'ny masoko aza no voarakitry ny aizin'ny fahajambana, sy nahita ny harato fandrika kendren'ny kioty. Vorona! Vorona taitra basy aho devoly ka tsy hijanona intsony, ka veloma mavesabesatra no apetrako anao. Leo ny mifitetaka amin'ny tany ankaleo mba hiakatra ambony, ary hiaina amin'ny fiainan-tsoa mamiratra sy vaovao. Rovitra volontava sisa navelan'ny fahotana, hodinafy ny tenako efa reraka sy may. Hatramin'ny masoko aza no voarakitry ny aizin'ny fahajambana, sy nahita ny harato fandrika kendren'ny kioty. Aman-janatany foana toa vandraririn'ny anao satana, raha toa mikasa ny mbola hiverina ato anaty kitray. Fa ny aizina be taloha efa voaroakan'ny taratry ny hazavana, ahitako ilay lalantsara izay nankany amin'ny Ray. Azitsahinao re ry lamba goringa losifera fa ny andro hariva tsy te hiherika anao intsony aho f'efa leo sady faly. Efa fary manako sy mikalo any ho any ny feon'antsiva miantso andro izay mbola tara rehetra hody amin'izay. Tsenao amin'ny indrafonao ara-toko Jesosy efa tonga saina, atolory ny tananao re soavarizana re. Fanaratoka raisinao sady tsy maty fo aman'aina, ohatrizay aho efa voatoto tany anaty afobe. Tsenao amin'ny indrafonao ara-toko Jesosy efa tonga saina, atolory ny tananao re soavarizana re. Fanaratoka raisinao sady tsy maty fo aman'aina, ohatrizay aho efa voatoto tany anaty afobe. Amin'ity andro androany ity dia manasa anao indray ny Tompo hanavao ny fanoloran-tenanao ho Azy, hiasa ho Azy, hanao izay sitraky ny fony. Ho adinoinao mihitsy ny momba ny tenanao, fa ny momba an'i Jesoa Kristy, ilay Tomponao, no aoka ho banjininao androany. Fotoana fanavaozana indray ny fanoloran-tena ho an'Andriamanitra ny fotoana sahala amin'izao. Ka izany no anaovana antso ho anao amin'ity andro androany ity. Andeha isika hiara-hanavao ny fanoloran-tenantsika ho an'Andriamanitra indray amin'ny alalan'ity hira ity. Izahay hiran'ilay hoe Nandao anao ela aho Raiko ô. Ianao kosa, raha vonona hanavao ny fanoloran-teninao ho an'Andriamanitra, mitsangàna eny am-pitoerana eny. Sady mihira ianao no mitsangana ihany koa. Hitan'Andriamanitra ny fontsika sy ny momba antsika tsirairay avy amin'ity andro androany ity. Tsy tongatonga foana ity fotoana eto androany ity, fa amin'ny alalan'ity fotoana ity mihitsy no hiantsoan'Andriamanitra anao indray hanavao ny fanoloran-tenany. Hanavao ny fanoloran-tenanao ho Azy, ka raha sitrakao, mbola hanavao izany fanoloran-tenanao ho an'Andriamanitra izany. Andeha hihira isika, Nandao anao elah Raiko ô a, dia mitsangàna ianao raha vonona ho amin'izany.